Kolo FM manolotra ho anao. Tsy misy hahasaraka antsika. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Ho velomin'i Faly sy Inez. Miaraka amin'i Niravo, i Anita. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad. Andro voalohany. Dino ô! Ahoana akia chérie e? Efa ireo navoakako ireo ny akanjo hoentin'lah miasa e! Hay ve e! Misaotra e! Ao fa ho avy aho fa mbola miborosy nify fotsiny vetivetika. Ok! Za handamina kely trano aloha fa vao hetsena laokantsika atoandro koa aho mantsy. Dia mba ataovy tsaratsara akia ny laoka androany e! Eny re a! Za ve moa dia tsy hahalala izay mety aminao e! Fa hono tokoa e! Maninona moa raha mba atao akoho ny laoka mba hisotroana rony e? Sady mba zoma koa androany ka mba misy hanalana havizanana ko. Raha izany no tian'lah dia izay no ataoko e! Izay akia atao raha mahita. Hum, aiza aloha izany akanjoko izany e? Efa io napetrako ambony seza io re a! Hay, ary aleo aloha homana sao tara fa efa amin'ny valo sasany sahady kay zoko. Ianao no ela be tao amin'ny douche tao ko. Ka le rano mbola nafana indray nge no taraiky loatra e! Za aza tsy nisy 20 minitra akory no nisasa tao. Ekena ary fa diso indray aho androany e! Amin'ny manaraka tsy atao tara intsony letsy a! Asa ndry moa ko! Aleo aloha tsy valiako izay fa ny ho avy no ahitana azy e! Dia aza adino akia ny manisy lasary kely raha atoandro a! Efa akoho rony ve dia mbola asiana lasary ihany e! Ko raha tsy hoe atao ritra na endasina le laokako. Ka iny kosa ange mba mampazoto homana e! Aleo fa asiako ary raha zay no tian'lah e! Ary mandana amin'izay moa ialahy sao dia tara be eo ka! Hum, zay ary aloha fa lasa a! Dia endre tsara a! Za moa hendry foana fa ialahy koa zany fa misy adinon'lah an! Oay tokoa! Dia rehefa maika loatra ko! Eo ary e! Hum! Zay ahay. Mazotoa malalako. Dia mazotoa koa ndry. Raha atoandro a. Ok. Oay, misy adinoko kely. Inona lesy? Raha misy mitady ahy eo dia lazao hoe antsoy amin'ny telefaonina izy fa mbola any am-piasana. Iza koa moa mitady an'lah eo e? Hatrizay tsy nisy an'izany. Hum, ka nisy namako izay niantso omaly fa tsy tratr'antso ka mety hitady ahy io izy raha hoe velona ny telefaoninako. Eny ary e. Aleo fa hilazako an'izay izy raha tonga eo. Ary mandana amin'izay moa fa tsy eo mody mahita tenenina eo foana e. Oay marina, efa latsaka dimy marina ny amin'ny sivy. Zay fa lasa ary aloha e, bye ndry. Bye. Hum, midira ary e. Hum, miarahaba anao tale a. Hum. Azafady aloha fa somary elaela kely aho e. Ah, tsy maninona ka. Ah, dia mahazoa toerana aloha ianao fa zava-dehibe tokoa ny antony nampiantsoako anao e. Eny tompoko. Hum, fa misy inona tokoa ny tampoka be ohatran'izao no fampiantsoanao ahy e? Sanatria ve nisy zavatra tsy nety no nataoko sa. Ah, za taitaitra anao fa tsy araka ny eritreritrao mihitsy ny antony niantsoako anao ka. Hum, dia mihaino anao ary Andriamatoa Tale a. Hum, izao e. Misy lamina vaovao tsy maintsy apetraka satria fantatrao tsara fa ity orinasantsika ity dia misy sampana hafa azy any amin'ny faritra any. Hum. Efatra moa izany ilay orinasako e. Ka hametra-pialana tsy ho ela noho ny antony ara-pahasalamana ny tale voatendry eo e. Hum. Noho izany tsy maintsy mila solony maika ny orinasa mba hialana amin'ny fatiantoka mety hoe ateraky ny fiatoana. Ka araka ny resaka efa napetraky ny DG tamiko dia ianao izany no alefa hisolo azy any ko. Ahoana tsara hoe tale e? Izay ilay fandaminana e. Fa angaha dia tsy misy olona hafa mihitsy ankoatra ahy afaka manao an'izany asa fitantanana izany e? Ataoko ange fa maro ireo mpiasa ato no mety hahavita an'izany. Tsy voatery hoe za akory. Betsaka koa ireo olona avy any ivelany mety mitady asa anie azo ivatenana an'izany e. Fa ny tsy azoko fa maninona moa izany hoe tsy maintsy za? Hum, vitanao matoa ankinina aminao ka. Mila olona efa ampy traikefa tsara ny orinasa fa tsy hoe olona sambotsamborina eny fotsiny e. Efa reto ireo antontan-taratasy mahakasika an'izany sy ny momba ny orinasa any ka ataoko fa tsisy tokony hanahirana anao ry Dina. Monsieur Manjaka, sarotra dia sarotra ange izany maha tale izany ka mety tsy ho vitako kosa e. Hum, tsisy atahoranao io Monsieur Dina a. Asa mifanaraka tsara amin'ny diplaomanao rahateo ka inoako fa tsy ho sarotra aminao izany. Ianao koa nge efa hitako hoe ampy traikefa tsara araka ny voalazako teo e. Humm, eny indray ary e. Humm, dia oviana izany aho no tokony handeha mba hiomanako? Humm, tsy mihoatry ny herinandro a. Angamba hampiomananao tsara ny 7 andro e. Mba atomotra loatra kosa izany Monsieur Tale a. Aiza no mba ahafahako miomana amin'izany? Na ny asa nataoko teto ange mbola mila passation e. Ny saina mila omanina ho amin'izany. Ny fitaovana rehetra mety ho ilaiko mbola hojerena hoe ahoana sy ahoana. Humm, toa fohy loatra kosa aloha ny 7 andro fa maninona raha mba omena tapa-bolana aho hiomanako raha azo atao? Ka raha mbola hangataka andro ambonin'io efa voalaza io ianao dia humm, tsaratsara angamba Monsieur le DG ny hiresahanao an'izay ka. Za tsinona nampita an'izay fotsiny fa efa tapaka izay dia za tsy afaka manapa-kevitra intsony e. Aleo fa hiresaka aminy aho e. Humm. Milaza aminao izay mety ho tapaky ny fifampiresahanay avy eo. Ein ka ndao ary e. Ein, dia mirary soa anao sady hahazo valiny mahafa-po e. Ein, miandalana re ianao Monsieur le Directeur vaovao a. Humm, mbola tsy eo amin'ny toerana kosa ka aleo Monsieur Dina ihany ka. Ilaozako re ianao vetivety e. Miverina eo ihany aho vao mahazo valin-teny eny amin'ny DG. Eny e, fa eny e, na tsy handalo aty amiko intsony aza ianao DG nge tsy maintsy hampandre an'izay fiovana tapakareo e. Zay fa dia mirary soa e. Zay fa mazotoa ianao tale a. Enao foana no lany lora sy fotoana any amin'ny DG-ny fa nga ho resinao lahatra amin'izany izy? Efa tapaka iny. Hum. Zaranao aza tsy 2 andro ohatry ny nandraisako toerana teto no nomena anao ko. Manomboka eto ianao izany dia halala tanteraka ny tsiambaratelon'ny orinasa ihany. Hum. Saingy na mahalala aza angaha moa afaka hanao n'inon'inona ohatr'ahy koa e. Mazotoa ary e! Ary inona tokoa aloha ity nahatara be an'lah tany androany e? Tena resaka manahirana e! Fa ahoana? Tena vaovao tsy nampoiziko nge ny renin'i Sofoka androany e! Fa resaka inona le ty? Fa angaha tsy loza ry Felana e? Fa ahoana? Lasa ho tale mpisolo toerana indray atsy ho atsy fa nametra-pialana hono ny tale teo aloha any amin'ny faritany. Odry! Ka inona no maha loza an'izany ka? Tsy zaran'ny laza! Vaovao tsara anie izany ry malalako, loza ahoana ary? Humm, ry marina! Mba alefaso lavitra aloha ny saina ry Felana. Fa ahoana e? Raha mba hoe tale teto ihany moa maninona? Saingy ilay izy hoe tsy eto fa any amin'ny faritany avaratra ny nosy any mihitsy ange e! Any Antsiranana ve? Eh, voalazan-dry. Hay ve tena lavitra tokoa e! Nataoko tsy mba Fianarantsoa ilay lazainao. Fa angaha moa tsy azo ifanarahana ilay tale eo dia mba mba izy no mandeha ihany fa elah mba eto an-tanà ihany e! Efa niady an'izany aho fa ny an'i DG tsy nanaiky izy fa ny azy ihany ny azy. Tsy maintsy izaho no mandeha ary afaka herinandro ihany fa tsy miandry ela. Herinandro fotsiny koa ve dia ho ampy hiomanana? Ka tsy ampy moa ko. Niady aho nangataka tapa-bolana fa ee, tsy mety ingahy rainy fa maika hono. Ah! Dia efa omanina izany izay tokony homanina fa rehefa tonga ny fotoana mba tsy ho sahirana tsika fa ahoana moa izany ny ataonao amin'izany? Alefaso lavitra ho any sain-dry. Fa ahoana e? Dada sy Neny nga heverin-dry hanaiky an'izany hoe itsika hisaraka amin'izany? Tadidio fa mbola vodiondry ange ny dingana vita teo amintsika e! Ny soratra sy ny mariazy mbola hatao. Tsika miray trano eto izao aza efa manahirana azy, maika fa hoe any lavitra any e! Ka za kosa aloha tsy maintsy hanaraka an'lah any e! Hanao inona eto fotsiny aho? Hum, Ofelana, rehefa tsy mety aza terena. Mba ahoana ny fijerin'ny ray aman-drenintsika roa hoe vao vodiondry no vita dia reny fa lasany sahady? Mila dinihana avokoa izany fa tsy mila hoe entam-po fotsiny be ohatran'izany ange tsika e! Hatramin'ny oviana izany no hiaretako an'izao nefa ny mariazintsika tsy vita no toa lasa sakana. Zao akia malala a! Hitady ange no alehako any fa tsy hanao zavatra hafa akory e! Esory ao anatin'ny sain-dry aloha ny fahasarotam-piaro. Voalohany indrindra, ny any ataovy an-doha dia hoe tsy maintsy vita ny mariazintsika. Dia oviana indray izany ny atao ny mariazy kanefa efa nandinika tsika roa fa atao tsy ho ela ka. Ka amin'ny fiverenako akia ry Felana malalako a! Contre tout nanolotra ho anao teo. Ewa normal tsara io no izy e. Sokobis gasy ka tsara eh. Kolo FM nanolotra ho anao Tsy misy hahasaraka antsika, tantara nosoratin'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i Faly sy Nez. Niaraka tamin'i Niravo i Anita. Nandray feo Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Djihad.